Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra isika araka ny efa voalaza teo dia fotoana indrindra mety hanatanterahana ny fambolen-kazo teny an-talantany volonondro no ny fanome fotoana ny fianakaviam-benin'ny ministeran'ny rano ny angovo ary ny akoran'afo androany niavaka ny fambolen-kazo ho an'ny fianakaviam-benin'ny ministera satria dia tsy toy ny mahazatra. Adidin'ny olom-pirenena no mamboly azo. Ho an'ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny rano ny angovo ary ny akoran'afo dia zanakazo 3,000 no novolena teny an-talata volonondry androany. Avyavy amontana ary likidam-bary na azo erambina no novolen'ny fianakaviam-ben'ny ministera. Ny azo antsoina amin'ny teny baiko hoe erable izay betsaka tamin'ireo novolena androany dia azo angalana ny poton'ny jirama raha ny fantatra. Ity tendrombohitra ity izany a isan'ireo tendrombohitra azahoantsika n'ilay hoe rehefa mikoriana ny orana avy amin'ity tendrombohitra ity izany a dia midina ary amin'ilay rano le toerana anaovana an'ilay hoe kapitage angalany jirama rano ho an'ny faritra avaratra Antananarivo izany hoe ny sabotsina miena sy ny sisa ty avaratra ty dia izay ny antony anaovana azy aty. Ny antony faharoa indray amin'ilay hoe karazan'le hazo dia le hoe erable io le hazo angalana poteau ny jirama izany hoe araka ny fiteniny anona moa izany hoe sady ataony adidy amin'ny firenena amin'ny fambolen-kazo fanamaitsoana indray an'i Madagasikara ary hazo izany dia taratry ny ho avy tsika zao a vao amin'ny président ny repoblika nametraka ny hoe andeha isika ijeriny ho avy a dia anao an'ilay hoe fisandratana 3,000. Heritaona lasa dia nisy ny haitany teto amintsika vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro ary ny 5 febroary izay tsy ahivinandroany no nisy ny firotsahan'ny orana izay namany olan'ny delistage raha ny fampatsiahivina nataon'ny ministra. Nisy ihany koa ny antso nataony mba hikajy ny tontolo iainana ny tsirairay ary voalaza fa tokony hamafisina ny sazy ho an'ireo izay mandoky tanety. Ho an'ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny rano ny angovo sy ny akoran'afo dia natao mba hiarovana ny sahandrika sy hanotohana ny rano ho antsika ny fambolen-kazo izay natao tao anatin'ny firaisankina tokoa androany. Feno fity